Fifidianana filoham-pirenena AMTRA SATSIA Molandrasana ny fanapaha-kevitra avy tsy mahazo arivo. Misy ireo olom-pirenena izay efa tapa-kevitra amin'ny olona izay hovidiana. Ankazo Mirioitra, Andranofito, Ambohibary Sambaina ary Ambatolampy, ireo kominina ambanivohitra no nandray ny kandida Hajo Andrianarivelo androany, ny any ambanivohitra ho izy ny fanohitra ho an'ny fampandrosoana ho an'i Madagasikara. 7 Oktobra, andro hanamariana ny ady amin'ny fahantrana. Efa 70 taona mahery no mizaka ny fifandimbiasan'ny krizy politika ny Malagasy, ny mpanao politika ny fositra ho an'ny ankamaroany ny olom-pirenena maro. Ary farany, tsy mahatokony ho avy ny mamirapiratra ny ankamaroan'ireo mpianatra raha mijanona eto Madagasikara. Mahatratratra ny amin'ny 5,78 sy tapitrisa ariary isam-bolana farafahakeliny no ilaina raha te hianatra tsy amin'ny nosy La Réunion. Manasanao tompokilasy sy tompokovavy anaraka izany hatramin'ny farany. Malagasy miara-miainga ka tsy ho tompony mangataka atiny intsony. Izy madimy amby roapolo oktobra, fidio Hajo laharana fahaenina. Ankafaliana trano tompokilasy tompokovavy ny tsidihana ny tokantranonao amin'izao alina izao. Manasanao anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM hatramin'ny farany. Ny pejin'ny fifidianana avy hatrany no niboantsika ny fampalalam-baovao araka ny fampiantsoana fivoriana nataon'ny filohan'ny tetezamita nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Omaly mahakasika ny amehana amin'ny fizarana karapifidianana sy ny fampianarana ny fampiasana ny bileta tokana dia manatanteraka izany izy ireo amin'izao fotoana izao eny amin'ny lapan'ny Mazorivo. Any an-toerana kehitriny ny mpanao gazety ny namana Tovy Rakotondravony ao amin'ny antso atarobiao izy. Tovy Rakotondravony, inona no azo ambara amin'izao fotoana izao? Ya, amin'izao ora hitenenanay izao izany dia mbola ao anatin'ny fivoriana tanteraka ireo tompony andraikitra amin'nysahana indrindra mitsahana sy voakasika akaiky makasika ny fanomanana ny fifidianana. Anisan'ny tarika ny fivoriana moa any Premier Ministre lehiben'ny governemanta dia Matoa Omer Berzeky no mitantana izany fivoriana izany. Anisan'ny fantatra ihany koa fa manafika fivoriana izany nasionivon'ny ministera ny vola sy ny tetibola izay natonga solotena ihany koa manaraka ny fivoriana. Raha ny hita ety an-toerana dia misy ihany koa ny masovoa vahiny avy amin'ny fondrona eropeana izany manatrika ety fivoriana ety. Atreto aloha raha ny fanampanazavana azo dia amin'ny tokony hanafainganana ny fizarana ny karapifidianana sy ny fampianarana mifidy amin'ny fampiasana ny bulletin tokana no tena iompanany ny lahadinika amin'izao fotoana izao. Tsy mbola voafaritra mazava kosa ny ankoatran'izay satria dia tsy azo atrehan'ny mpanao gazety ity fivoriana ity. Andrasantsika ihany koa any vaovao makasika izay ka raha fantany vao misy dia hotaterina eto. Tovy Rakotondravony, manao ana koa sara ny mahakasika ny sihon-dresaka izay eny fa mahakasika ny fanemorana ny fifidianana ny anton'izao fivorianany amin'ny lapan'ny Mazorivo izao. Ia, izay makaza resaka mahakasika ny hoe mety hanemorana ny fifidianana izay fa ny paikady raha ny fantatra ito amin'ny sihon-dresaka dia avelan'ny lapan'ny Mazorivo moa izany no mandeha dia ny paikady ampiasaina mba hahafahana manafaingana ny fampianarana mifitsy amin'ny fampiasana ny bulletin tokana sy eo ihany koa ny fizarana ny karatra no tena ny ompanany ladinika efa nandeha somary nandehany izay resaka hoe mety hanomorana ny fifidianana izay izany tamin'ny maraina teo. Atreto izany tsy afaka mamaritra isika makasika an'izay vaovao izay raha tsy efa hoe azy mihitsy ny andinindiny vaovao amin'ity fivoriana ity namana ny andro raha. Isaora ianao Tovy Rakotondravony, nitondra an'izay fanazavana izay. Marina moa fa sary fanehoana ihany no nentina taminao teo raha mpitso no tanterina aminao ny andinindiny mahakasika izay vaovao izay.
Mbola eo amin'izay pejy ny fifidianan'izay hatrany, valo andro sisa dia hikatona ny fifidianana. Iza no fidiana? Efa manomboka mahazotoky amin'izao ny vahoaka mikasika ny safidy ny 25 oktobra ho avy izao. Ao ireo mametraka ny fitokisany amin'ireo efa nahavita zavatra ho an'ny firenena tsy mbola azo antoka fa hahavita. Ao kosa nefa ireo mametraka ny safidiny amin'ny fampanantenana. Raha ny hevitr'ireo olontsotra marobe teny amoron-dalana dia saika mirona amin'izay hitany fa efa nahavita ny safidiny. Arahantsika ny hevitr'ireo olontsotra teny amin'ny faritra maro teto andrenivohitra nandalovanay ny andinindiny. Ine iady ihany zao mbola hitana vita zavatra izany amin'ireo kandida rehetsaretsa hoe iady mbola hitako nitina hoe zavatra natao ny tany amin'ny sisin'ny tany fa sisak'izay ohatra mbola kopaka mbava daholo mbola tsy nahavita n'inina ohatrany ohatrany hoe mijery an'le ohatrany hoe le olona le bebe sy matotra ohatrany ohatrandry iady zany ohatra satria zany efa nanao ohatrany hoe lalalalana reny le fanadiovana ireny zay ohatrany hoe de ohatrany hoe tany amin'ny toerana hafa aloha zany hoe tsy hitako faraka aminazay nefa nisy zany hoe fitaovan'ny tamparan'ny olona zany efa nataony zany. Iady angamba no mety hitako hoe nahavita zavatra teo amin'ny anina teo. Iady zao nenany efa hitanay nahavita zavatra, sotro kafe tany Ambovombe, ohatsizao ny ray tamin'ny vahoaka, tsy miatakataka amin'ny vahoaka. Fantatra koa zao raha hoe nanao ny lalakelinay makaty Tsaramaso iny de mbola teo amin'ny toerana zany. Any kandida ny be dia be fa ny tena hitako aloha zao a le efa efa nitantana teo zany mita hoe misy tsara. Ie, ohatra hoe ohatra ny ady zao efa navita izy tamin'ny fitantanana ny fanjarian-tany fanajarianany tany. Raha teo amin'ny fitondrana teo amin'ny teteza mihita no asiana resaka amin'ireo kandida milatsaka reo ny président ajo anjenanarivelo no nafita fodidrafitrasa fananganana commune. Za zany raha misafidiko zany dia efa point sure foana ny t-shirt anaovako efa io iajo atana mangarahara rehefa tonga eo tsisy afaky ny iajo rehetra dia afaka mandeso io izy io io izy io zao izy io izy izy amin'ny iajo. Amiko aloha zany a dia mieritreretiko hoe changement constant satria izany efa tamin'ny ministra teo aloha iajo aloha zany ny tena hitako fa nanao zavatra atany amin'ny kominanay tany ambanivohitra tany amahitsy. Ny amiko manokana moa zany aloha dia tsara Georgette ny tena hitako hoe nanao zavatra be dia be ara-tsosialy tamin'ireny taona ireny na tamin'ny roa taona hitako be dia be zany zavatra nanao ara-tsosialy zany. Hitako tena mahafinaritra anahy aloha zany nahavita lalakely tany aminay tany Anjanahary any dia iajo dia zaranay aloha misy anazy zany sady manohana anay mpanao baolina zay zany. Hatramin'izao aloha ny fahitako azy ohatra mbola iajo ihany aloha no ohatra mbola nahavita zavatra betsabetsaka sa mila tany sainay tao mety zava-bitany hoe ny lalana akoatrany fotodrafitrasa zay mbola eritreretiny eo aloha. Tena ohatra mbola tsy hitako aloha fa iady zao no hitako hoe efa mbola vitavita atao be sarety otrohatra zany tany Manjakaray. Raha amin'ny asa vitany aloha atokisakiso mba hitana ny mangarahara amin'izao fahoriny malagasy zao e. Aminahy aloha zany dia ny vice premier ministre taloha azo andrenana Rivelo no mety amiko fa satria izy ny efa teo a sady eo mana experience amin'le fanajariana ny tany sy ny resaka développement eto Madagasikara dia izy no olona afaka atokisa antsika. Edgar Razafirava ny iza ny inona vita nefa tsy hitako e, tsy hitako fa efa mba nisy zavatra vitany izany e. Raha amiko manokana aloha zany raha ny hitako dia iajo. Raha zao ny hitako izao hoe iajo le nahavitany CSE dia ny hoe teny Manjakaray koa ihany nanambotsalahana. Raha ny hitatra amin'izao zany aloha hoe dia iajo Andrianapelo zany no fitaovananao zany tamina vice premier ministra azy zany. Iajo ihany zao no hitako hoe efa mba nahavita zavatra amin'ireny. Izy zany tany amin'ny provinsa nanao lalana fianarana ohatrohatra an'izay. Ery mampianina mampilabe ny zavatra efa nataony taoko. Ny resaka ara-bola ohatra satria izy zareo taloha vola avy any aminazy mihitsy anazy ny vola ampiasainy fa tsy misy zavatra ataony hafa. Io aloha samy laza ny teny daholo hoe
matana ny mangarahara sy hoe tsy mangalatra fa amiko manokana za tsy miala amin'ny tsy mahala amin'ny azo andrenana velo. Eo amin'izay pejin'ny fifidianan-tsay hatrany fa eo amin'ny akony ny fampielezan-kevitra kosa indray, tany Ambohibary Sambaina indray ny kandida azo andrenana velo androany. Tsy latsa-tanjany no tany amin'ny faritra hafa ny nandraisan'ny vahoaka azy. Antrena tanimbary hatrao an-tampon-tanàna ho fitintsika vetivety ny mahakasika izay fanadihadiana Enika Zarakoto Manantsoa teo amin'ny sary ny Tojo Ramboadina. Fantatry ny vahoaka ny kandida Azo, saika ireo zava-pitana trano no manako ako eran'ny tanàna teo aloha raha ho an'ity faritra ity. Androany kosa maro no afaka nahita azy ny vantana. Mora ho an'ireto mpiratandrasana avy aty Ambohibary Sambaina ireto arak'izany ny mandray ny kandida Azo ho andrenana velo. Mora ho azy ireo no manantona azy. Narahany dia tongotra kilometatra vitsy izany hatrao an-tampon-tanàna Ambohibary, namaky vaky tsena izay efa misy ny soniany'ity kandida ity ihany koa. Noho ny fanatsarana sy ny fikojakojanana natao, nandeha tamin'ny lalakely sy ny pave izay vita noho ny famatsimbolany ministera notantaniny ihany koa. Ho an'ny solotenandrato vahoaka ireto, tsy ny fampanantenana teto no andresen-dahatra fa niasa efa vita ny vaingany izay tsy mahamenatra. Ambohibary nanao ny fanaovana terrain de basket ao amin'ny commune Ambohibary, nanao ny lycée Ambohibary izay nahitana vokatra valopolo isan-jato tamin'izao vahoaka. Nadita ihany koa izy nanao fanampiana ny changé an'Akanjasoa, misaotra izany tsika. Tsy filoham-pirenena izy nahavita be, mainka fa izy miampitoerana, ekena izay tekena. Misaotra ny ady tsika fa izy nahavita tsika, tsenatsika tamin'izay ka mbola ho avy manaraka koa. Ekena izay tekena. Nomera pirina tsika. Tsy mianatra mampiseho sy milaza ny zava-bitany noho izany natao noho ny fitiavan-tanindrazana sy ny fanomponany vahoaka ny kandida Azo andrenana velo. Efa tena miova ihany koa ny fomba fijerin'ny vahoaka malagasy raha izava-nisy teto. Efa tsy sondrina ny fampanantenana intsony izy ireo. Ezaka izahay tamin'ny herinay rehetrarehetra sy ny fahefana izay nomenanay mba hikarakarana tanindrazana. Namboatry tsika teto lycée, nanao lycée koa ao Andranomanelatra, nanao lycée koa tsy tadidiko aby izy teo fa maromaro tatia fianika reny. Betsaka izany lycée izany a hikarakarana nyreto taranaka reto. Tsy natao fahatany akory ny fanamboarana an'izy ireny fa voalohany indrindra fangatahana setaheta tatỳ amintsika mianakavy. Ary ny anjaranay a amin'ny mampitondra fanjakananay dia ny mamaly an'izay hetahetanareo izay a, mamaly an'izay fangatahanareo izay, satria io vola tantanina io vola omenana io a dia vola any vahoaka dia tsy maintsy averina any amin'ny vahoaka. Izahay ny nanakaramanareo a mpitondra fanjakana. Izahay a ny fanovana tiana hoetiny eto amin'ny firenena. Tsy manao an'io aso maimaipony izahay a fa nykaramaina. Dia ohatrany olona karamainy vahoaka dia tokony asa ho an'ny vahoaka. Izahay a ny nanatanterahana an'ireny. Tsisy volany Azo nanamboarana an'ireny sekoly ireny, ireny pave ireny, reny trampokon'olona marobe hatrany Mandrosoasina, hatrany Tsafajavona, tsy tadidiko aby hatrany Tanambao, hatrany Alakamisinambano, maro be da be. Fa volantsika mianakavy a volam-panjakana naverina ho an'ny fanjakana, izy moa fanjakana tsika vahoaka. Ary tsy nataotao foana ny fanamboarana an'izy ireny satria rehefa maro ny lycée a dia inona indray tokony ataontsika manaraka? Université. Ary izahay a ny fandaminana asa, izahay ny programana asa matotra izay nentinay a niarahana tamin'nyreto namanyreto. Tsy tonga eto Sambaina akory ka mitaka na anao kobakambava fa tsy misy a afaka anome porofom-pitiavana akoatran'ny asa efa natao. Fa raha ohatra anao fampielezan-kevitra isika ka efa mpitantaha reto hoe rehefa lany izay a dia amidiko ny tanitro a, amidiko ny volanitro a, dia ampidanitro ianareo a lanitra izany, mamitaka izany. Ary betsaka milaza tian'ny Sambaina fa raha zavatra sy mifaritra vakina karatra, fa raha zavatra nytantaraiko anareo teo a, raha misy milaza Azo tia mba tena tara taminareo koa izay a matoana vitan'ireny zavatra be na be hoe.
ka amin'ny fiainana tsy ampy ny fitoriana fitiavana fa profitiavana ny tena zava-dehibe ary efa nampiseho profitiavana any faritra Vakinakaratra sy Madagasikara izahay a ka ito amin'ny fahefana zay nomenanay a dia nitanterahanay a zay tokony atao rehetrarehetra satria izay ny nanakaramany voaka anay mpamboly sy mpiompiny sy folo isanjatompony eto Ambohibary Sambaina saika ity faritra ity no mamatsy legioma amin'ny ampahany betsaka n'Antananarivo ronono manodidina ny 5000 litatra isan'andro ihany koa no mivoaka avy eto akoatra ny voankazo sy ny vary nazavaina teto ihany koa ny politika hoentiny ajo anampiana sy hitsinjovana ny mpiompy amin'ireo mikroba sy aretina maro manjo ny biby fiompy izay mifototra amin'ny fanamorana sy ny fitsaboana ny biby Niavaka tamin'ny hatramin'izany fampielezan-kevitra nataon'ny kandida Ajo Andrianenarivelo Androany komina sy voky tany any ambanivohitra no tsidihany Ambohibary Sambaina Andrano Fito Ankazo Mirihotra ary Ambatolampy ny fototrafitra safita tany amin'ireny voky tany sy komina ireny no nahafantarany vahoaka ity kandida ity anarana Androany kosa nahita maso azy izy ireo fitintsika vetivety no mahakasika izay Ankazo Mirihotra Komina ambanivohitra amin'ny lalam-pirenena fa 430 andrefana Antsirabe ahitana mponina 2700 ka ny 500 sy 2000 amin'ireo lompifidy. Na dia vitsy azy izany ampitaina amin'ny faritra hafa tsy adinin'ny Ajo Andrianenarivelo hatramin'izay ny komina ambanivohitra hatramin'ny fototrafitra safaran'izay kely indrindra nefa ny ankinan'ny fiainam-bahoaka no nataony ity kandida ity manohana azy ny zava-bitany be ny tanàna. Dia io lehilahy io ny tenanay a dia be ny tanàna eto Vazombitra ary manohana azy 100 isan-jato satria ny atin'ny anohananay an'io lehilahy io a dia nahavita be teto amin'ity firenena malagasy ity betsaka ny asa vitany teto ary tsitetiany satria manerana Madagasikara fa tsika eto Vazombitra manokana dia io ny kopy io ny raha tsika mihitsy fa nomenomenona tsika tao anatin'ny fotoana maro a dia ty lehilahy ty no name vola Ny any ambanivohitra ho fanaingan'ny fampandrosoana ny Madagasikara hoy ny kandida Ajo namalizany manoloanan'ireo vahoaka marobe tonga ny haino azy na dia tampoka aza ny fampielezan-kevitra natao teto misaotra ny komitim-panohana rehetrarehetra namana be ny tanàna zay nanomana ny fiodana tampotampoka teo ary misaotra sika rehetrarehetra ihany koa tonga vao maraina eto tampon-tanànan'ny Ankazo Mirihotra Ny atongavanay araka ny voalaza teo a dia ny resaka fampielezan-kevitra filoham-pirenena. Matetika rehefa tonga ny fampielezan-kevitra dia tetezina daholo a tanàn-dehibe rehetrarehetra eto Madagasikara. Izaho kosa nanapa-kevitra fa hitety a tanàna any ambanivohitra rehetrarehetra eto Madagasikara. Mety izay tsy ahitanareo matetika any amin'ny anao manjery any satria Maro mpitondra teto amin'ny firenena no fantatra fa avy aty na efa niasa na ihany koa ny nanana orinasa taty amin'ny faritra Vakinakaratra saingolana iraisan'ny mponina aty ny aratsiny lalana mampitohy an'ireo samy kominy tsy afa-bela amin'izany Ankazo Mirihotra fa resen-dahatra hiara iainga ampandrosoan'ny any ambanivohitra no nifandaozan'ny vahoaka sy ny kandida Ajo Androany akoatra ny fifanomezana fotoana amin'ny 5 oktobra ho avy izao taorian'izany ny azon'ny kominy Andrano Fito indray ny kandida Teto ihany koa tany tapaka voana lavitry ny tanàna no nifamoriana tamin'ny vahoaka izay tonga marobe manodidina ny 4,000 mponina amin'ity faritra iray ity izay hita ao anatin'ny distrika na tany fotsy voro marobe ny mponina teto Andrano Fito na andrenivohitra hatraty ambanivohitra ny fanajanany mangarahara sy ny fanazavana momba ny fahavononany sy ny asa efa nataony an-trano no nataony kandida Ajo tsy mbo misy mijery ny ambanivohitra lany volam-panjakana lazaina fa hikarakarana ny ety ambanivohitra nefa iza ny olona mahantra indrindra hoe ianareo rehefa mipotra ny taremarika ny ambanivohitra tsy anaiky atao tohatra fiakarana intsony tsika menakavy a zay nijoroanay rehetrarehetrareto ary naseho anay a fa rehefa nitantana firenena isika rehefa nasena nitantana ministera dia ny mba nahavita zavatra na dia tao anatin'ny fotoana fohy ary tsy izao rery ny navitany reny a fa isika menakavy niara-ny asa ny navita azy tsy misy vola koa natao tamin'ireny fa volam-panjakana nampiasaina hanangandana fotodrafitrasa ho antsika menakavy
fantanina mpetraka dia tsotra fotsiny hoe maro amin'ny tompony andraikitra rehetrarehetra nefa ny andraikitra asa-panjakana ny andraikitra ministra prime ministra filoham-pirenena fa nakaiza ny volam-panjakana tsy mbo azo nanamboarana fotodrafitrasa toy izao nefa lazaina hoe be dabe ny volatra amin'izay zay ny fanovana tsitsikoetiny eto amin'ny firenena no hoe tsy maintsy tombontsoam-bahoaka aloha ny jerena voalohany ary io volam-panjakana io dia miporofontsika fa azo ampiasaina tsara ho fampandrosoana ny firenena. Tao anatin'ny 20 andro ny fampielezan-kevitra nataiza nandehanan'ity kandida ity, tafitan'i Cyprien ny vinam-piarahamonina ny entiny izay mifototra amin'ny fampitoviana ny zanaka malagasy rehetra manoloana ny fampianarana, ny asa ary ny fiarikarena sy ny fandraisana andraikitra. Vaovao faran'ny voaray izao hariva izao, tsy iova ary tsy hiemotra ny fifidianana hoy ny prime ministra Omer Berzika manoloana ny feo mandeha androany fa hiemotra ny fifidianana teo teny Mahazoarivo. Vita vao minitra fito izao ny fivoriana teny ny arahana tamin'ireo mpiara-miombina antoka. Fantatra ihany koa fa izay misoratra ao anaty lisy mpifidianana ka mitondra karapanondro dia fafaka mifidy avy hatrany. Momba ny fampianarana mifidy afianganiny izany ary manainga ny mpanao gazety anao izany ny prime ministra. Fantatra ihany koa androany teny Mahazoarivo fa andray ny tabokaramany avokoa amin'ny herinandro avy io ny sefofoky tantsom-bolana andray izany. Iverenantsika kosa ny mahakasika ny akon ny fampielezan-kevitra Sambava iray amin'ny distrika ny faritra Sava tompon'ny Bois de Rose saingy mahantra vahoaka ary mahantra fampandrosoana. Ny fanatsarana ny fidiram-bolan'ny faritra sy ny vahoaka isan-tokantrano no fanamby apetraky ny kandida Azo tany an-toerana. Tokony ho hitantaratra ty amin'ny vahoaka ny vidin'ireny harena samihafa ireny fa tsy avela ho an'ny olom-bitsy tahaka izay nisy hatramin'izay hoy ny kandida Azo Andrianarivelo. Ny andinindiny raha vao miresaka hoe faritra Sava dia ny Bois de Rose no ao an-tsaina. Hatramin'izay anefa misongadina ny tsy fahafahan'ny vahoaka madinika mivelatra eo amin'ny seham-piariana fa ireo mpandraha rasy mpanam-bola ihany mahazo tombon-daina. Tranga hita amin'ny vokatra maro izany na ny asarobidy hatramin'ny vokatry ny tantsampamboly. Efa firy a ny olona mba mahita tombony amin'izay arena dia amin'ny faritra Sava zay. Vitsy dia vitsy tapaka ny lalana Ambiriboe Voemara tsy rariny izany, izay tsy azo ekeny. Namidy a ny vokatra taty amin'ny faritra Sava no lazaina fa isorisotorona miverina amin'ny kommunina amin'ny faritra taty amin'ny faritra Sava tia na ariary a tsisy miverina taty. Izay a tsy azo ekeny satria ny tombontsoa tokony ho azon'ny faritra taty izany a tokony ho azon'ny faritra ivoahan'ny vokatra rehetrarehetra dia tokony mba mijanona amin'ilay faritra. Tokony hifanaraka amin'ny atsembohan-tava no hinanana hoy ny kandida Azo. Raha izy dia ny fampitomboana ny fidiram-bola isan-tokantrano, ny fisian'ny vary eo ambilian'ny malagasy tsirairay, ny fahafahany mampianajanaka hahafahany taranaka manatevina fahaizana mba hahafahan'izy ireo mandray andraikitra feno, ireo maritrefy izay napetrany amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Fa matomam-boly dia te azo vola, dia te hanankarena tsisy mahamenatra izany satria manana andraikitra ary manana safidy tokony havitan'izany daholo ny tsirairay avy. Izay ihany mba mitanjona tsy maintsy apetraka tsika, tsy maintsy zay miasa dia mahita tombony a ary tombony izany a tokony ho zaraina amintsika malagasy tsirairay avy. Fanjakana mandalo dia omana no ajoro fa fanjakana miaro sy mitsinjy vahoaka no apetraka eto. Tsy fampanantenana fa asa no ampihenany fahantrana. Ary ho an'ity kandida ity izany asa izany tsy voatomboka fa efa natao, tsy voampanantenaina fa efa nisy vavany. Ohatra iray amin'ny fanovanatiana apetraka eto amin'ny firenena ny fanamboaran-dalana tao Sainte Marie. Ny ady mafy ny anamboarana izany ny kandida Azo fonizy ministra raha toka nisy nikasa ny amilivilany famatsiam-bola tokony ho natokana hanaovana izany. Fanadihadiana. Ny nosy Sainte Marie nanakoako manerana ny tinosin'ny ranomanitra ity. Ny fampielezan-kevitra nataon'ny kandida Azo Andrianarivelo ny 16 oktobra farany teo. Noho ny fahamaroan'ny fandaharam-potoana tampoka ihany ity fionana ity, saingy vetiveto ny fandaminan'ny vahoaka tany an-toerana nandray ny kandidan'ny malagasy miara-miainga. Fantatr'izy ireo rahateo fa efa niady ho azy ireo mba hahavitahan'ny lalana izay isan'ny nampikaikaiky ihany mponiny ity kandida ity fony izy mbola tompony andraikim-panjakana. Ene tsara fa noho ny fitiavanao zay Sainte Marie niady mafy ianao ahatanteraka fanamboarana lalambeny zay amboariny sonoa amin'izao fotoana izao satria nisy zany saika angodikodiny izy takagny saiky herina aby financement izy fô niady mafy ianao fitiavanao zahay ka mankasitraka mankatelo monsieur le président
efa vitanele efa itanele asa nataonao ary nino zay efa mbola litovy koa le asa efa nagnano anao ary mbola hagnano lazana voninahitra nanaovan'izany fa ny fitiavana ny mba hahitana asa mivaingana ho an'ny vahoaka tsy vao izao no rehefa efa niady mafy teo anivon'ny governemanta ity kandida ity fony ministra sy prime ministra lefitra mahaloana ny fikasan'ny ministra sasany anakana na ampiena ny tsy hamoaka tsotro izao ny famatsiam-bola ho an'ny komina sy ny distrika tahaka izany maro ireo efa mpitondra izay kandida ankehitriny no tsy mahalala ny zava-misy ny fotony ka lasa tsy mifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka ny fandaharana asaoentina fomba fisainana sy ny fomba fanaoa izay tsy mety atao amin'ny firenena tokony hatsahatra amin'izay ka tsy maintsy atomboka zao dia zao io asa io mahatezitra olona izany ndraindray tsy mahafalin'ny olona izany ndraindray a kanefa ny zava-dehibe amintsika dia zavatra mahazo a ny vahoaka tatia amin'ny faritra misy ny tsirairay aty satria tsy any ambolina tabatra ny an-taninarivo any fotsiny akory mba nampa-kevitra noho ny anton'izay tsy fantatro a fa tokony mba mahita ny fijalian'ny olona amin'ny akapobeny a ary zay a fahafantarako amin'ny sainte marie na tongavo ateky tsy maintsy mikapoka latabatra kely hatrany amin'ny faratampony mihitsy ny laza ny hoe tsy maintsy fitainao anatin'ny fotoana fo ihany io lalana io ary tsy maintsy atomboka fa aza vilivilinareo a famatsiam-bola aminy zay matetika amin'ny manimba fireneny miova ny fitondrana dia miova ihany koa ny toetsaina dia miova ny fanao a tsy mbo miova mankany amin'ny tsara fa miova mankany amin'ny ratsy matetika zay fanovana any amin'ny tsaratsara kokoa zay a zay ny tendavintsika amin'ny fifidianana filoham-pirenena tsy vita eo ambony latabatra ny asam-panjakana ho ny kandida Ajo izay no efa fomba ratsy fanaon'ireo mpitondra teo aloha ny fanatonana ny vahoaka no hahafahana mamantatra ny filany sy mamaly izany mbola namafisin'ny kandida Ajo ihany teto fa volam-bahoaka no ampiasaina ary tokony hiverina amin'ny vahoaka izany raha toa tsara tantana izay ny fanovana tiana hoentina eto amin'ny firenena toy ny efa fanaon'ny vahoakany maro an-tsetra amin'ny kandida Ajo Andrianarivelo dia tonga marobe indray izy ireo maly ny ao anatamin'ity kandida ity tsy vao izao izy no nitsidika ity faritra ity ary tsy tonga raha tsy mitondra ny valin'ny fangatahan'ireo vahoaka niavaka kosa ny omaly satria dia fisaorana mitafitafo sy fampanantenana ny fidy azy amin'ny fifidianana filoham-pirenena no nasetrin'ireo vahoaka azy sy ny andinindiny fa nefany izao ny kandida ny MMM no tonga teto maro an-tsetra tsy noho ny fampielezan-kevitra mpandaniana azy ihany fa fitondrana asa ho an'ny vahoaka voalohany indrindra ny taona sivy sy roa arivo no nodinany teto voalohany nanomboka tamin'izay fotoan'izay ka hatramin'izao tsy tambohisaina ny fotodrafitra sanentiny na ho an'ny tanora na ho an'ny fampianarana na ho an'ny fanatsarana ny asam-panjakana tao anatin'ny ministera izay nosahaniny toy ny birao ifotony fananantany hevitra ny fianarana miisa valo maison de jeune misy cyber centre kianja filalaovam-bolina ary ireo fotodrafitra asa ho an'ireo kominina ambany vohitra manodidina ireo antony ireo no anarahany olom-boafidy sy ny vahoaka ao an-toerana azy efa be ny tanàna voafidiny telo be ny tanàna na commune rurale anankiray voafidiny telo dikan'izany olo mavoaka ary olo marikitry ny vahoaka bravo ko mafy mafy hoanazy efa niasa e ary mbola hiasa ho atsika koa marantsetsy fa baromaro dia ntagnana vaingana vadiny teto ohatra amin'izany itoana mpitsalibentsika mitety miodiny tanàna amin'ny anyva tsy vita igny a izy koa tsy izy bravo mafy de mafy ho anazy izany ny antony any hoanagna azy e ozy zare tambonimbony tany a chef de région alagna anao satria anao manao ny Ajo alao za tsy magnino de satria olo mavita raha tsy maintsy araky na tiagnana tsy tiako tsy ny fisehosehony eo amin'ny vahoaka ny zava-dehibe ho an'ny kandida Ajo porofon'izany ny tsena izay fotodrafitra sanataony kanefa tsy mbola notokanany miavaka amin'ireo kandida rehetra efa nandalo teto izay manao kobakambava amin'ny fampanantenana fotsiny ihany zava-dehibe ny zava-bita ka fa volombelona amin'izany ireto vahoaka anazy tombontsoa tsy fombako ary tsy haiko ny mandaina na milaza aminareo hoe a mitady reny cinq dia mba te holany dia tenenareo a dia fitaintsika reny cinq e mitady renina disy dia ataontsika reny disy e mitady an'izao a dia ataontsika daholo zao fa efa niasa ho an'ity firenena ity sika ary nanao a zay tokony ho vitatsika tamin'ny firenena tami'izay fahefana kely a teo ampelatanana sy ny vola na zay nanotantanina maro aminay milatsaka ireo nefa nitondra firenena efa ministra efa depute
efa tompona andraikitra maro samihafa anjara atsika no misafidy hoe inona moa nefa nataon'le olona tamin'izy namena andraikitra teo amin'ny fitondrana ary inona ny nataon'ny hafa na inona ny nataon'ny Hajo a tamin'izy tompona andraikitra teo amin'ny fitondrana. Zay a programa nasa tintsika apetraka mazava. Namafisy ny kandida Hajo hatrany teto fa ny volam-bahoaka tsara tantana no nahafahana nitondra fotodrafitrasa ho an'ny vahoaka. Izay no efa fomba nintantanany ary mbola hotohizany satria hitany fanitera-poka tsoa ho an'ny vahoaka. Hivadika eo amin'ny pejy sosialy kosa indray isika. 7 oktobra andro anamariana ny ady amin'ny fahantrana. 250,000 malagasy dia miaina mbany 1 dolara isan'andro raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena naneho ny heviny momba ny fahantrana misy eto Madagasikara ny mponina sendra nahefanadiadi. Efatra amin'ny taona 77,000 no mizaka ny fifandimbiasan'ny krizy politika ny malagasy. Ho an'ny ankamaroan'ny olom-pirenena maro eto amintsika hatreto, ny mpanao politika hatramin'izay no olana voalohany mahatonga ny fahantranon'ny firenena. Ny mpitondra sy ny mpanao politika izay tsy malala fa tsy ny tompontsohany hatrany no tompona andraikitra ny fahantrana ho an'ireo olona sendranay. Entin'ilay olona ao ambony ao amin'ilay mitady toerana dia lasa izay ty amin'ny farany ambany aty no mijaly nefa fitadiavanay nefa mandeha moramora ihany nefa izay tsy mety manana fa manana malala ihany no mahantsamahantsy eny ihany. Be dia be kokoa ny arem-pirenena izany tsy mandeha araka ny tokony izy fa miondrana aondraondran'ireo mpitondra lehibebe eo ambony eo. Voalohany indrindra aloha izany a dia ny majinika samy majinika ihany. Dia manarak'izay reto lehibe ao ambony reto a lah ny andro miady politika izy dia tsy hitan'la fahantranony majinika ety. Mitovy fahatsana izany dia mipolitika. Ny hitako hoe izany hoe mampatonga fahatsana moa ny tenenao teo dia eo amin'ilay fitondrana izany. Ilay fitondranantsika izany no hitako hoe mahatonga an'izay satria lay hitanao ilay mpitondra izany miolakolaka be mahitsiny. Dia eo amin'ny fanalotan'ireo mpanao politika an'ilay vahoaka izany e satria izany ny zana ovilay vahoaka sa fantatsainina dia ambakaina sady ny vahoaka koa moa mahay mionona amin'ny zavatra rehetra tao izany dia izay anaovan'ilay mpanao politika azy. Hiteny amin'ny fiainana andavanandro ny mponina eto amintsika ny endriky ny fahatrana tsy andrenivohitra fa an-tanàn-dehibe. Maneno fotsiny volabe tombanana falanjambidiny andramena eto Madagasikara, mandala ny koa ny volamena kilao marobe lasa miondrana ny ivelany. Ankoatra izany ny volabe amin'ny miliara no tantanin'ireo ministra lasa kandida filoham-pirenena ankehitriny. Atreto kandida iray monja no sanamoaka ny mangarahara amin'ny antsipiriany ny fomba nampiasainy sy ny kirakirany ny volam-panjakana no tantaniny. Ireo hafa manao be marenina na dia manoloana ny antsony Bianco sy ny samifinina anao fanambaram-pananana sy anokatra kaonty ahafahana mahita sy manaraka akaiky ny loharanombolan'ny fampielezan-kevitra. Manampitrotraka izany moa ny tsy fidiran'ny mpianatra any an-tsekoly sy ny tsy fandriam-pahalemana miantraikatra amin'ny fotony ny mahamalagasy ny vokatry ny fahantrana. Nanomboka ny sabotsy teo ny vanim-potoana filomanon'ny nosana ho antsika eto andrenivohitra. Hatramin'ny 80,000 manatona dobo filomanosana ankehitriny no mianatra milomano raha ny fanadidiana nataonay. Etsikilan'izay ihany koa ny eo anivon'ny polisim-pirenena manoloana ny fatin'olona hita any anaty rano Etseroa ankehitriny nampatsiahy ny tokony hitandremany rehetra amin'ireo fotoana hiavian'ny orana amin'izao fotoana izao fanadidiana. 5,000,000 no mianatra milomana eto amin'ity dobo filomanosana isan'ny malaza eto amin'ny indrenivohitra ity. Ny volana oktobra hatramin'ny volana aprily no hafana manao izany. 7,000,000 kosa ho an'ireo mandalo milomano. Matsianina 20 no misana ny fampianarana ho an'daholo be eto. Mora sasarotra ny mianatra milomano. Miankina amin'ny tsirairay izany. Fa io tsy havana hoe taona. Fa ny bazy ny matsy izany dia resaka respiration. Amin'ny alohan'ny aizana lomano zany raha tsy mahain'la respiration anao a tsy afaka hiditra amin'la style de nasa ka misy ny olona na kizy izy na lehibe a misarotsarotra any amin'la resaka respiration fa raha olona mora amin'io zany dia vetivety de maro. Hoan'ny olona individuel zany a dia miresaka mahaeo reglementaire sy bonnet servieta sy savony izay ny ilainay aminy. Ho an'ny vatana misy fiatraikany amin'ny fahasalaman'ny vatana sy ny saina ny milomano indrindra ho an'ireo tanora sy ankizy mpianatra. Isan'ny fialamboly ihany koa ny lomano etsakilan'izay ho an'ireo ankizy eto andrenivohitra. Entina ty ampisinina izy a mba hianatra milomano izay mahay sady fialamboly ho azoko moa tena ilaina amin'ilay sport mba hatanjaka tsara.
Ny toetr'andro mbola miovaova no sakana ho anakamaroan'ireo tia milomany tsy mbola mamonjy pisina ankehitriny. Na izany azy, hatramin'ny sabotsy nisokafany ity dobo ity, efa 50 maro isan'andro ireo tonga eto ka mianatra milomany ny 80%-n'izy ireo. Raha tamin'ny sabotsy zao dia efa nahitantsika olona teo amin'ny 50 mahery. Tamin'ny sabotsy lahatsy somary vitsivitsy satria nangatsika ny andro. De ny larobia riva moa misy izay natokana ho an'ny mpianatra izy io. Kanefa ny mpianatra mbola mety sahirany amin'ny fidirana angamba de mbola vitsivitsy ihany fa irariana zany ho tonga maromaro zany isaky ny larobia riva. Antony Matomatsiana no mampianatra milomany. Amin'itony toerana itony dia izay nahanana saina tony sy mifehy ny fihetsepo ny milomano. Manoloana izany kosa, tsy tokony hilomano na hisangirano eny rehetra eny ireo mihevitra fa mahirano hoy ny tompotra andraikitry ny polisy manoloana ny fatin'olona samihafa hita anaty rano etsy sy roa. Misy amin'ireny dia ny manao ny kosta, manao ny fizahana hoe sao dia misy zavatra mampiahiahy momba ny nahafatesan'la olona nahitana ratsy ave ny vatany sy ny sisa dia manokatra ny fanadiadiana rehefa avy eo. Amin'izao andro zao manomboka mafana ny andro ny orana avy dia miakatra daholo ny rano rehetra. Ny andro mafana dia te hilomano daholo ny ankizy rehetra. Eo zany nisy tomana ny sain'ny ray aman-dreny sy ny olona rehetra hoe matetika tsy fantatra ny dobo hilomanosana na ny rano hilomanosana dia matetika ny misin'ny faty olona any anaty rano. Amin'ny ohatra fotsiny aho hoe amin'ireny toerana fanaovana briky ireny be dia be ny lavadavaka dia ny olona tompontany ny mahafantatra hoe tsy misy lavaka tsy misy ohatran'izao fa ny vahiny matetika tsy mahafantatra dia izay mahatonga an'ireny hoe misy maty an-drano aria misy fahatita ry anaty rano aria ohatran'izany ka tokony hitandrina daholo ny rehetra. Na dia zava-dehibe aza araka izany ny fahaizana milomano, ilaina ny fitandrinana amin'izao fotoana miorana izao indrindra amin'ireny lakan-drano sy farihy lalina sy lehibe ireny. Hatramin'izy mahafarany teo, telo ny vatana mangatsiaka natsingevan'ny rano teto an-drenivohitra. Vaovao eo amin'ny lafin'ny fampianarana, tsy mahatokony ho avy ny mamirapiratra ny ankamaroan'ireo mpianatra raha toa ka mijanona eto Madagasikara manao ny fianarany. Misy ireo sekoly ambony mendrika eto amintsika saingy ny toetra ratsy ny zava-misy miverimberina eo amin'ny resaka politika no antony io. Raha te hianatra tsy amin'ny Los La Reunion nefa dia manodidina ny 5,800 sy 8,000 farafahakeliny isam-bolana no ilaina ananana eo fanatetinina rindrana andrianomanana. Ny lanjan'ny diplôma azo avy mianatra any an-dafy no tena antony mahatonga ny ireo mpianatra malagasy hianatra ny ivelany. Manan-danja kokoa izany rehefa mahavita ny fianarana any ampita ary tsy azo antoka etsy-andany ny toetra ramisy eto an-toerana. Etsy-ankilan'izay, tsy ny mpianatra rehetra no afaka mianatra any ivelany mandratsy fianarana noho ny toe-bola eo am-pelatanana. Mbola misy ny lalam-piofanana fanamivoatra eto an-toerana ka mahasarika azy ireo hijanona eto Madagasikara. Be zany aminay tanora amin'izao fotoana amin'le hoe vao afaka baka le mieritreritra misafidy lalana le dia zao mba occasion ahafahana zany mijery hoe aza misafidy andehanana sy ny hoana manokana hoe hijanona eto sa ho any ivelany inona tena mahasarika anao? Hoanahy manokana aloha zany aloha ihany eto toerana aloha le any ivelany mbola tsisy impossible ny tena andehanana any ny eto ve tsy masaka dia any andeha. Tsy vonana ny andeha ny velamo fa itsy ny kasiona ianao dia mieritreritra betsaka ny velany izany ny tsara amin'izao conjonctura misy antsika izao e dia raha mbola manana hoe fa efa mividy ny mandefa moa izany ny tena marina ny ray aman-dreny a dia aleo izy alefany tsy hoe ratsy akory ny eto toerana. Sesa hoe ny diplôma azo any mety misy valeurany kokoa noho ny diplôma misy eto sady amin'izao misy antsika izao mety hoe mora kokoa mitady asa no riana raha hoe manana diplôma avy any no manana diplôme. 5,700 € na 5,780 sy 8,000 no ilaina eo am-pelatanana mba hahafahana mianatra any Los La Reunion. Miaina izany fandaniana izany raha misy ny fianakaviana miantoka any toerana. Ny lalam-piofanana serasera informatika na BDP no tena mahasarika an'ireo mpianatra mandalo amin'ny salon de l'étudiant eto amin'ny FT Andavamamba. Après ny resaka ny
tena antony mahatonga ny ankizy hoe makany an-dafy a ao ny fitadiavana ny diplôma frantsay izay eritreretan'zareo hoe ampiavaka an'zareo a par rapport amin'ny ankizy eto Madagasikara. Ao koa reo ankizy hitay ahita ny kultura vaovao, ahita fomba fianana vaovao. Nanomboka ho maly tetsy amin'ny FT Andavamamba ny fandraisanareo mpianatra sy ray aman-dreny liana amin'ny fianarana ambony tsy miankina eto amintsika na ny ivelany. Roa amin'ireo trano eva ihany nefa no ahitanan'ireo fianarana avy any ivelany ary samy manintina an'ireo mpitsidika avokoa izy ireo, tanjon'ny hetsika, ny safidy izay miantehatra amin'ny ho avin'ny tanora. Kolontsaina kosa indray tao anatin'ny sivy taona nisongadin'ireo mpiantsehatra eo amin'ny tontolon'ny horonantsary. Mivaly ihany ny etaetan'ireo mpanatontosa tanora izay mikasa hiditra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena isy ny fifantenana an'ireo horonantsary valo mendrika indrindra andray anjara amin'ny Festival International de Film de Fribourg any Suisse izay tanterana ny 25 martsa ka hatramin'ny 8 aprily 2023. Tonga eto an-toerany Thierry Jobin izay anamafy ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny RFC sy ny Tiasary nanomboka omaly ny fifantenana ary mifarina ny alady ho avy izao fanampana zavana. Certains des meilleurs films de cette partie du monde, y compris l'Afrique, viennent d'ici. Pour moi c'est clair quoi, ça vient d'ici. J'ai envie de dire, racontez-nous vos histoires. On a envie de savoir, de connaître vos histoires et pas seulement de les connaître par les faits divers. Si bien un documentaire de 3h30 qu'un film d'action. Un bon film pour moi, c'est un film qui a un équilibre parfait entre la forme et le fond. Pejin'ny fanatanjahantena maranantsika ny fampalalam-baovao angotraka ny fiadinany ho tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny lehilahy sy vehivavy ho an'ny taranja basketball etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Ny zoma ho avy izao eo amin'ny lehilahy ahitany ny ekipan'ny Seba Mabueny ny ASQ Tatsinanana GNBC Analamanga ASQ Mabueny, ny vehivavy kosa dia ny MP2L Analamanga Seba Mabueny ASQ Mabueny Fandrefiala Analamanga. Ireo no hiatrika ny lalao eo amin'ny apaifatalan'ny fanatitiana. Mazava ny lalana ho an'ny fiadina ny hotompon-dakan'ny aina aa izay atao etsy ny lapan'nykolontsaina sy ny fanatanjahantena sy etsy amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina. Eo amin'ny taranja basketball ho an'ny vehivavy sy ny lehilahy izay nandraisan'ny faritra 20 anjara. Raha ho an'ny Sebam Askuta GNBC Askum ho an'ny lehilahy ary habitual Sebam Askuma ary fandrefiala kosa ho an'ny vehivavy. Ireo no fantatra fa hiatrika ny apaifadalana ho an'ny zoma ho avy izao etsy ny lapan'nykolontsaina sy ny fanatanjahantena. Raha ny feonina teo ny vehivavin'ny Sebam avy any Mahajanga sy ny ASMCL avy eto Analamanga dia niondrika tamin'ny 7:50 ity faharoa satria dia tsara fanomanantena ihany koa ry Memsa sy ry Lidia izay anisan'ny mandrafitra ny ekipa pirenena ao anatin'ny ekipan'ny Sebam. Tsy afantsokofoka ny ASMCL hoy Rakotondraova izay anisan'ny napititra baolina betsaka indrindra ihany koa tamin'izay fionana tamin'ny Sebama izay. Ye, tena mafy zareo. Mafy izy dia niezaka foana izay nanao defensa tena mafy fa mbola manezaka mafy an'izay aho manaraka. Perte de balle dia tonga dia nivaly contre-attaquen'zareo. Iny izany tena mafy. Raha ny vokatra teo amin'ny lehilahy kosa indray ny Sebam avy any Mahajanga nandresy mazava ny BBCA avy any aloatra mangory tamin'ny 7:50 ary dia nazava ihany koa ny fampisehoana izay nataony Rakotarson na fantatra amin'ny anarana hoe danza izay anisan'ny aingana sikinga ihany koa izay mandrafitra ny ekipan'ny Sebam ankehitriny. Raha ny vokatra teo amin'ny hafa kosa indray dia ny asa niondrika teo anatrehan'ny ASQUT tamin'ny 2:50 ny BBC sia dia niondrika teo anatrehan'ny ASQUM tamin'ny 7:50 ny voromahery lavon'ny Sebam ho an'ny lehilahy tamin'ny 7:50 ny fanina kosa nandresy mazava ny GA tamin'ny 8:20 ny tsalanjera dia nailiky ny Sebam ho an'ny lehilahy tamin'ny 7:20 ny COSFA dia niondrika teo anatrehan'ny ZMPC tamin'ny 7:20. Ny ASQUM kosa nandresy mazava ny USGFM tamin'ny 7:50
Nikos PM nanilika ni fanatika tamin'ny 5/10 no 5/20 ny Sudan kosa dia niondrika teo anatrehan'ny Stade Olympique de Renirina tamin'ny 4/10 no 5/70 amin'ny zoma indray no itoy ity fananana ho an'ny fiadina ny tompon-dakany Anna Haiti. Dia ny voafoharam-panatanjahan-teniny ihany koa no entina manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity anio ity isaorainao naraka izany hatramin'ny farany. Mbola mamefitaonao raha ampitso amin'ny iray ora veloma tompoko.